Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy ao anatin'ny atao hoe volon'andro miampita tsikelikely makany amin'ny izay atao hoe manasasa-taona izay isika amin'izao fotoana izao, izany hoe hifandimby izany ato ato ny oram-baratra, izany hoe volon'andro fahavaratra sy ny volon'andro mangatsiatsiaka izay somary hita taratra misongadina izany amin'iny ilasanan'ny afovoan-tany iny indrindra indrindra. Mahakasika izay indrindra ary raha ho an'ny 3 andro manaraka amin'ny ankapobeany dia hisongadina kokoa ny fisian'ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy, izany hoe saika ho an'ny tapany avaratry ny Nosy manontolo. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay toetry ny andro izay. Rahampitso maraina ary dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeany aty amin'ny morontsiraka avaratry ny faritra Melaky aty sy ny manodidina Soalala iny no misy tandrifin-drahona kely miserana. Ny tolakandro kosa indray ary araka ny nambarantsika teo dia hitoetra izany ny orana tandrifin-drahona, izany hoe ny oram-baratra mitsitokotoko aty amin'ny ampovoan-tany manontolo, mahazo ny faritra Melaky, ny aty amin'ny ilany andrefan'ny ampovoan-tany, izany hoe aty amin'ny ampovoan'ny atitan'ny faritra Menabe iny, mipakatra aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy, izany hoe ny faritra Nosy sy ny aty amin'ny Ihorombe aty izany ary ny faritra atsimo atsinanana. Mahakasika izay toetry ny andro izay ihany, eo amin'ny maripana kosa dia ahitana fiakarany amin'ny ankapobeny eo amin'ny faritra maro manerana ny Nosy hatrany. Any amin'ny faritra Sofia hatrany aloha misy mafana indrindra, 35 degré celsius, toy izany koa ny aty amin'ny faritra Betsiboka sy ny Anosy. Aty amin'ny afovoan-tany manodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra. Ny morontsiraka atsinanana kosa mahakasika izay maripana izay dia Mihoatra ny 30 degré celsius avokoa ny mafana indrindra, torak'izany ihany koa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Toy antsika ny toetry ny andro mankany amin'ny alarobia kosa indray, mitoetra ny oram-baratra amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoany atsinanan'ny Nosy, avaratra afovoan-tany, aty amin'ny avaratra andrefan'ny Nosy manontolo, aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana no somary maina sy aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefan'ny Nosy. Ny maripana kosa, raha ho an'izay alarobia izay dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana mbola mihoatra ny 30 degré celsius hatrany ny mafana indrindra. Morontsiraka andrefana kosa dia tafakatra hatramin'ny 36 degré celsius aty amin'ny faritra Melaky aty, izany hoe Besalampy. Toy antsika ny toetry ny andro amin'ny alakamisy, ny tapany avaratry ny nosy manontolo dia tombanana hisy tandrifin-drahona mety haran-kotroka maina kosa ny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Raha ny maripana no resahana ho an'ny alakamisy dia hanodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mafapana ihany koa ny alina satria dia 18 ka hatramin'ny 19 degré celsius na ny vao maraina. Aty amorontsiraka atsinanana moa dia 28 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Raha ny mafana indrindra manerana ny Nosy kosa no resahana dia Toliara, Besalampy, Antalaha 35 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany aho, manasa anao hatrany moa hanaraka ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ary dia amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.